samihafa reo, ny tanora mazoto, ny vovonana maro samihafa sisisy, karisy matika garde d'honneur sisisa. Rehefa mitratroka reo dia hitantsika hoe reo ary ilay endrikendriky ny fiangonana samy mitondra ny anjara biriky mba hanehoana fa tsy moramora fitoriana zay vaovao mahafany izay. Dia samy sikiponitra isika mianakavy, misy fanetanana maro samihafa, misy ny fampitaizantsika, misy any atao hoe fampasahivana amin'ny endrika maro samihafa. Hitenenana hoe tsy mandeha mora ny ety fiainan'ny fiangonana ity, fa mila antsika miaina sy mahatsapa zay hoe famezan'ny fanahy masina izay. Ka nampikatoka pastoraly iny na isika kristianina isasokazy na ireo zanatsika atao batemy reo, dia misaotra an'Andriamanitra amintsika fa dia azo lazaina hoe accès ny batemy. Nisy tamin'ny volana janvier, nisy tamin'ny sabotsy alina Pâques, nisy tamin'ny nanakaitraitry tsy fantatro volana jolay 4 sisy tsy voatanisy. Ao ihany koa ny mandray sacramentan'ny eucharistia, ny confirmation, marary zokeolona dia tetezina any amin'ny trano nandraindray tonga dia katrohanao am-piangonana miaraka ao mena ny fanosorana marary sisisa tsy voatanisy. Mariazy moa tatorato efa manomboka sy ny laharana filaharana mahampirehetra tsy voatanisy. Dia ireo rehetrarehetra reo dia hoe mampisampasampana na hoe maromarona koa mizarazara ny fanomezam-pahasoavana izay meloman'Andriamanitra antsika atao ny fiangonana. Ka tsy ho tenenina tsotra fotsiny hoe velona ny fiangonana noho ny fanahy masina, fa miankina amintsika ihany koa. Manatanteraka ny atao ny adidy manandrika azy i Kristy, manatanteraka ny asany fanahy masina izay tsy fantatsika hoe inona moa zany fanahy masina zany. Akabe le ozy tsika hoe tahaka amin'ny lelanafo izy io, indraindray maka endrika voromailany sisisy, fa ny zava-dehibe dia hoe tsy hitatsika maso karaka nlazain'ny Kristy hoe tahaka anjevitra amin'ny fofofofo, tsy fantatrao zay ny avieny sy antehana kanefa miasa io ary misy mamelombelona atsika ary indrindraindrindra mitantana atsika ho any amin'izay hoe fanantenana amin'ny fisanganako velona izay. Zay ny asan'ny fanahy masina, ary zay asan'ny fanahy masina zay dia noho neny noho ny fiarah-miasan'ny Kristy sy ny ray. Hainontsika tsara angamba tamin'ny evanjely teo fa dia amin'ny alalan'izay hoe fitandremana ny didin'Andriamanitra zay no anambaran'ny Kristy hoe tia ny ray isika ary ao amin'ny ray isika satria manatanteraka ny didin'ny Kristy. Rehetra Andriamanitra avy amin'Andriamanitra maro, fahazavana avy amin'ny fahazavana, Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina, nateraka izy fa tsy natao iray fomba amin'ny iray, ary izy naharina ny zavatra rehetra asika olombelona sy ny famonjenantsika no nidinany avy any an-danitra. Ary nakanofo tamin'ny Maria Verziny izy no nihery ny fanahy masina ka tonga olombelona. Nofatsihana tamin'ny andro fijaliana ao antsika indray koa tamin'ny andron'ny Ponce Pilaty, izaly ary nalevina sambako velona tamin'ny andro fahatelo araka ny voalaza ny soratra masina, niakatra any an-danitra dia nipetraka kavany an'iray, mbola ho avy amboninahitra indray isany velona sy ny maty ary tsy anaparitapelana ny fahazakana. Izao mino fanahy masina tompo ranonaina avy amin'ny ray sy ny zanaka samy somy ambonahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka ary mitety tavavany mpaminany. Izao mino ny Eglizy ray masina katolika apostolika. Izao mankatao ny batemy tokana ho famelana ny fahotana ary izao miandro ny fitsanganany maty sy ny fiainako azy. Amen. Dia araka Let's
mianatra amin'ny sekoly katolika na amin'ny sekoly maro samihafa dia mba hanana ny fahendrena izy ireo ho salama vatana fanahy ary handalina ny fahalalana ihany koa. Izy ireo no avy ny fiangonana, izy ireo no avy ny fianakaviana sy ny fiarahamonina fa indrindra ity tanindrazana malalana ity ka dia tsy mbino mandrakariva ary izy ireo amasino ny ezaka vitan'izy ireo mba ho tonga famatara-pitiavana sy asa-pamonjena ho an'izao tontolo izao. Hanao ny fanadinana izy ireo ary indrindra hanohy hatrany izay fandalinana izay ka dia anao tompo ray maefa zavatra rehetra ny hisodrano azy ireo amin'ny alalan'izao vavaka taona izao dia izy velona sy mazaka amin'ny taona rehetra mandrakizay ny fianarana zavatra rehetra sy mandrakizay mba ho ny fahasoavanao manokana ireto mpanomponao reto hiasa anompony distrika izy ireo an'olo tena tahaka an' Jesosy Kristy ihany koa mba ho ny fahasoavana izy ireo hiaina ny tenin'Andriamanitra ahazo hafaliana sy fanantenana ihany koa eo am-panompoana ny vahoakan'Andriamanitra manontolo fanahinao masina nie mankahery azy ireo amin'izao vavaka sy sodrano ataona izy zao. Betsaka ny andraikitra esamin'izy ireo zany no manambara fa iray tanteraka ny eglizy ary manerana an'izao tontolo izao. Tsy sanatry izy ireo ihany ny asa fa hampivondrona ny vahoaka vita batemy rehetrarehetra manontolo ka dia mba ny fahasoavana sy tsodranao azy ireo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina matsofirany tsara
voninahitra ny eo andray sy zanaka sy fanahy masina voninahitra ny eo andray sy zanaka sy fanahy masina maleo fatateraka ary ianareo ty mianaka mianaka raso anareo tehaka andriamanitra mozay andra awary tsy mahadiso angambany azy sotena amin'ny fiarahana ty fa mety amin'ity volana ty moa zany sisa hijanonako eto Imerina dia ny any amin'ny sekoly sy ny any Imerina eny any amin'ny fiangonana moa zany mety mbola hifankahita fa ho antsika ty amin'ny distrika mametraka ny velomamandra-piona afaka 3 taona no andray dia mety mifankahita ty any dia mangataka mitsodrano avy aminareo ahafahako manatontosana izay iraka lehibe izay anirany fikambanana izay dia velomafo ferifero kely ihany ao mba teny ray bava re zay ry ray aman-dreny fa anao misy ny ray aman-dreny district alefa sao régis président nao sodra amin'ny zanakao zanaky ny district dia niary masera fa dia eto avao fisofina rano ny ranonay dia vo misy ezy ny asa masina ny asa pastoral indrindra vao anareo masera zay manano communauté dia misandrahaka eran'izao tontolo zao no zany rehefa nanoka teninareo dia tsy any Madagasikara tsy any ray aman-drentsony fa nyzao tontolo zao fa dia misy odrano anao tanteraka ny district any Mahimaitinandry ho toto-soagna amin'izay toerana halehanao sy misampona ny andalana vita ny ditsy ndray trano reharehany aty tanàna indrindra fa Madagasikara manontolo satria dia solitany any Madagasikara manontolo avao amin'izay tany andehananao Canada zay lavitra be zany Amerika avaratranyko dia nisodrano anao tanteraka nay district any Mahimaitinandry aleo lasana amin'izay etiky rehetra nampisanina anao any saotra betsaka sotra raha sombasera misotra be dia be anao tsy mba beresaka fa tena miasa mahafinaritra be N'Andriamanitra efa vitatia tamin'ny fankalazana sorona masina teo fa dia misaotra azy ihany tika noho ny fahasoavana noho ny fitantanany noho ny famindram-pony tsy misy fetra izay aseho miariary eo amin'ny fiainatsika mianakavy hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra ny eglizy dia fiombonana ary ny teny manentana ny kristianina maneran-tany amin'izao fankalazana ny taonjobily izao dia ny hoe mpivahiny fanantenana ka mijoro eto izay telon-drahavavy nisy ny fotoana nanolorana anay telon-drahavavy teto amin'ity distrika ity izay niarahana tamin'ny tompolay Père Gaston amin'izao kosa dia miaraka amin'izy mirahalahy tsika amin'izao fotoana izao nisy araka ny fandaminana ny fiangonana sy ny fikambanana dia hametraka ny mandra-piona amintsika kristianina rehetra eto amin'ny distrika izay masera missionnaire Notre-Dame de Fatima nandritra izay taona 3 mahery zay niarahana ny asa teto dia ny fanimindimy taona mamy sy mangidy fa nezahana hohanina ihany ny mangidy satria reny fanafody dia mahasalama ka dia isorana tika rehetrarehetra niara-ny asa teto amin'ity distrika ity serefraziny tena niara-ny asa taon'ny kodimy efa tetsony izy fa efa lasa meloa dia makasitraka makatenina tika rehetra tsy vaky volo tamin'ny fiaraha-miasatsika na tamin'ny sehatra inona zay na tamin'ny sehatra inona na ny sehatry ny ankizy ny tanora ny eo amin'ny fanabeazana ny aty amin'ny pastoralna dia makasitraka sy mankatelina anareo izahay misaotra amin'ny fiaraha-miasa fa tsara ny fiaraha-miasa tsika teto fa noho izay fandaminana izay
dia voatery mandeha izahay dia makasitraka makatelona tika rehetra ny toerana ny hoe misaraka isika fa tsika dia miombona ao amin'ny eglizy miombona ao amin'ny Kristy isika dia ampona ilalandava ny distrikany Imady Maitinandry. Misaotra Andry Mopera izay tena niara-miasa taminay nahafinaritra ny fiarahantsika. Misaotra ihany koa Masera izay tena niara-miasa taminay ihany koa. Dia mitondra mbavaka anareo izahay mba havita be amin'ity distrika ity. Misaotra tika rehetra hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Misaotra tompolahy, misaotra tompom-bavy. Rehefa vita moa ny taom-pianarana dia mametraka amin'ny mandram-piona izay fa amin'ny fiakarany fiadididy Maitinandro izahay no mametraka amin'ny mandram-piona rehefa vita ny baccalauréat. Dia nahazo vola tamin'ny tsitika zany izy 5,700 hesy ariary sy vary 7 dia hafoarinaty. Fidimaty zay miazy vao miampy io ay anareo mety amin'ny savatao dia atero zay ateo miany fiadiany Maitinandro dia niakatra ihany koa iazy 7,700 sy 4 hesy ariary sy vary 7 meo tehaka koa ny Maitinandro. Ny fidiany Longasy moa dia miaraka amin'ny kabary dia nahafatifaty rey izany dia otsiky hoe izao vary besileo tainany dia miazy dia 9,3 sy 3 hesy ariary miaraka amin'ny vary 10 nefa ny dia nangadiany volamena hoy tanimbary fa izy dia voa natonga vary 10 izy saotra anareo tany Longasy ihany. Ary ny fiadiany Mangazoa dia ohatra doka tainy eto potony eto fa ao ny sandry milaza azy. Ny Mangazoa dia nahatratra 4,5 hesy ariary sy ny vary 420. Dia kahafy Mangazoa dia anareo Mangazoa dia manga tokoa ny lanitra. Eny ary fikambanana vovonany reto zay eto amin'ny district fikambanany vovonany indray zany zao dia nahatambatry izy 9,500 ariary dia afo ny vonany tanora. Ny totalin'ireo rehetra reo zany maly dia miisa 409 sy 1,7 hesy sy 1,700 ariary miaraka amin'ny vary 7,700. Zay vokatra natao resaka tagnaminy tonga Tananarivo sy namany tagny hoe fa nahoana no natao ohatran'io ty trano tsara tarehy ty. Dia niezaka tsika menakavy dia rehefa tonga hanaovana ny tafo sika zao dia nakatra tagna amin'ny dokotera Rafael Linanime hoe aho hanao ny tafo tamin'ny talata mbola taigny efinienina taigny efa niaraka taigny agnay mianaka ny resaka dia hoy izy hoe hatao io tafo io fa mba miandry kely aho dia aho sy mitondra ny mpiasako hanafo azy ihany fa mba hitoanareo sakafo. Zay tenin'ny fametrahana sy dokotera Rafael. Ny agnaran-dray sika ndray moa Andriamatora Rasaona mianaka miaraka amin'ny honorable député dia efa iny miapahana dia nibaravarana koa izy ro hanao azy fa dia mino afa tanteraka zay fa sika monina mivavaka fa dia mahandro ministra kely ary zay ny tenin'le président vaovao tao miseremo hoe sahiala inona moa hialako koa kristianina katolika dia mivavaka ety ihany ko re misy milana azy ve mba nangavo hoe andao ary fa miaraka atsika fa ho tanterahany io asy io zay angamba ny lavozely foy fa hotohizako ny programme manjary taraiketsika le hantavalava manaraka zay anemba dia araka ny teny hoe asa fa tsika vary fa pitipitiliky ny resaka ary zay tena izy no lazay ho fampandehanana sy fampandrosoana anty district malalatsika ity ny tanjony. Ny asa vadi-drangany afa tsy vita raha tsy hifanakonana anay olombonipidinareo dia tsabola na harena
hoentinay fampansoana district Madimetinan. Tanapolo no hoentinay eo dia zay mba vokatry hevitra sy ny fisainanay ho fampansoana izay no takatray. Ka ao agnatin'ny fampansoana dia misy ny asa ho fanatanterahana izay fampansoana izay. Misy ny vola sanananay izay hoy ny fiteniko teo fa isika rehetra no mpiara-mimbonanto hifarimbona ao agnatin'ny fampansoana. Ka raha tenareo dia tsika ny ampandrosony distrika dia ampatsika hifarimbona tanteraka hifagnome tagnana satria ny olon-droa rehefa mifankaty dia inona ny valiny manao bijou. Raha tiatsika ny distrikatsika dia mba ataotsika bijou koa izy. Inona ny bijou mentsika ny distrikatsika ty? Ny fandraisana tagnana, ny fandraisana anjara eo anivon'ny distrika. Izay ny bijou mentsika distrika raha tena manam-pitiavana atsika ka tiatsika handroso ity distrika ity. Fa vonona ngay zay olona voapidy hitondra tsy hanatanteraka izay to fampansoana misy eto anivon'ny distrika. Indrindraindrindra moa fa hitatsika ty andrefany ty zay eo an-dalana mpansoana mpamitana an'ity tramobe eto itsika. Isorana an'ireo ataoa nanao farimbony tao agnatin'izay ny birao teto anivon'ny distrika Madimetinan izay taritiny mopera toto mandraiky teto anivon'ny distrika atsika sy ireo mpiara-miompinato maro. Dia io zany ny asa izay natao napetraky izy ireo ary io ny voatoizatsika ny ho fanotanan'io. Ka noho izany dia izay ny teniko teo hoe raha tiatsika ny distrika omeo tagnana ity district ty ahafahantsika mitondra ho azy ho any amin'ny ataoa lalindalina koa. Tsika tsara mihevitra fa naman'ny rosy an-trano. Magnaraka an'izay dia eto anay reto matetika ny amin'io rehefa voavidy dia matahotra tsikera. Fa ngay kosa samba matahotra tsikera satria antony ny tsikera no ahavitana zavatra re ahafahanay mamova toetranay. Ka raha misy tsikera tsika araiky manao zay ataovy tsikera ho anay ahafahanay magnova ny toetra na ny fiatrika na ny fitantanana izay misy atao anivon'ny distrika. Fa raha aminatao misy tsikera aza posaina zay zany dia tena apetrako. Fa raha misy tsy mety ataon'ny président dia magnatoma ny président na kolonga na tanora na olo-dehibe. Président tsa mety fa mahavolava avao ny atsena. Inona ny mahatonga anao manao an'io? Raha misy zany zavatra tsy mety ataonay dia ao fagnaleo fanoro sy hiteny anay hoe zao anie président tsy mety ataonao e. Zao ny zavatra tsy mety nahoany ty raha atao tam'izao. Indrindra ny hevitra ho fampansoana satria agny amintsika agny dia misy hevitra tsara dia tsara ho hoentsika mampandroso an'ity distrika atsika ty fa tsika ny tsatsahany teny. Fa sahia tsika miteny mijoro amin'ny zava-misy ho fampandrosoantsika an'ity district ty antsika ty na arakevitra na ara-tsaina na ara-bola. Indrindraindrindra ny fitsikerananay ao agnatin'ny birao mba ahafahanay mangova femitra amin'ny fitondranay tegna satria olombelogno ihany anay. Ka dia izay zany no teny tsotra fohifohy satria ny fotoana moa mandeha fa ny magneta be mbola ho avy ao agnatin'izay fa dia misaotra tsika kristianina rehetra amin'ny ezaka zay efa natao teto anivon'ny distrika satria ny diataratsika sy ny herim-pontsika dia efa ireo hitatsika ireo fa dia isaorana tsika rehetra ny efa vita sy ny mbola atao.